Zay ny amin'ny fa nanefa ny adidiny kosa ny fianakaviambeny zandarimarim-pirenena hadidy izay natao indrindra ikajiana ny tontolo iainana izy ity na nanatanteraka fambolekazo ary izy ireo teny amin'ny distrika an'Andramasina teny. Ny sekretera jeneraly miadidin'ny zandarimarim-pirenena moa no nanatanteraka izany. Miantsoarivo tsy azom-paniry eo amin'ny kommune ambanivohitra Ambomiadana, distrika an'Andramasina no nosafidiny ny fianakaviambenin'ny sekretaria mpanjakana miadidin'ny zandarimarim-pirenena nanatontosana fambolekazo ny zoma lasa teo. Sampana maromaro eo anivon'ity departement ity no niara-nisala tamin'izany. Raha efa telo ny sisany rano eto amin'ity barasy ity zany zay mampiaina antsika mianakavy ao Antananarivo. Entanina ny rehetrarehetra zany mba hamboly hazo, entanina koa ny olom-pirenena rehetra titandrazana mba tsy andoro tanety satria araka le fiteny hoe zay mandoro tanety dia mandoro tandrazana. Zanakasiko nina misy 500,000 eo no novolena tamin'izany. Araka nambarany sekretera-panjakana miadidin'ny zandarimarim-pirenena dia nisy antony manokana nisafidianana ny tsy azom-paniry nanatontosana izao fambolekazo izao. Zao fotodrafitrasa zao dia tamin'ny 1955 no efa vita. Verina teto le olona nanao anazy dia mbola miteny io zay mbola manana 50 taona tsika zany a mbola mitazona tsara, dia tokony mbola azo zany tsika mba hahafahan'ny ity barazy ity miasa tsara amelona tsika ao Antananarivo. Marina fa toerana maro manerana ny nosy no anaovan'ny zandarimaria hetsika fambolekazo ho fandraisana andraikitra miaraka amin'ny vahoaka ho fiarovana ny tontolo iainana.